karfanay masino. No ny alehibe ny fitiavanao sy ny famoramponao, izay hitondranao sy hikarakarana anay, fa tsy mitsahatra, fa mirotsaka toy ny ranonorana ny teninao, izay entinao mikarakara, mananatra, mitarika anay ho amin'ny fiainana. Misaotra no ny aminareo teny maro izay efa nomenao, ary misaotra koa ny amin'izay mbola homenao ho anay. Apeo izahay, na ny mpanompo izay hanambara, na ireo izay hiaino, dia samy hiasa mahery aminay ianao, ka tafita ny fikendrena aminay vahoakanao. Mamorafo ary mamelà ny elokay, fa ny elokay no efitra mampisaraka aminao, ary ny elokay no tonga manamafy ny fona ihany koa, ka tsy azahoan'ny teninao mitoetra, na tsy azahoanao monina ao anatinay hanavao sy hanatsaranay. Dia matoky izay ry Andriamanitro, fa hiasa mahery eto amin'ny alalan'ny teninao ianao, ary ny devoly fahavalo dia tsy hananajara fitoerana eto. Dia amin'ny anaranao ry Jesosy no anorenana sy angatahana izany tonobavaka izany. Amen. Ny anjarantsika amin'izao takariva izao dia lahateny izay nomena ny lohateny hoe tompony aina. Nalaina avy ao amin'ny Deuteronomia 2:30, ny andininy 7:30 sy 70, izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Fantaro ankehitriny fa izao dia izao no izy, ka tsy misy Andriamanitra eto amiko, izao no mahafaty sy mahavelona, ary izao no maharatra sy mahasitrana, ka tsy misy mahafaka amin'ny tanako, fa manangana ny tanako amin'ny lanitra aho, ka manao hoe raha velona koa aho mandrakizay. Amen. Somaro sahirakirana ihany rehefa nandreny amin'ny programa, ary napahafantatra izao anjara izao lahateny izay notsongaina avy ao amin'ny testamenta taloha, andiny tsoratra masina vitsivitsy, nefa ho fitinina amin'ny teny hoe tompony aina. Nefa rehefa jerena dia anisan'ireo perikopa voafidy ho vakina ao amin'ny fiangonana Luteranina amin'ny Alahady 9 manaraka ny Trinité, izao perikopa izay novakina amintsika izao. Ary ao anatin'izany Alahady 9 manaraka ny Trinité izany dia manambara indrindra ny amin'ny fananganana ilay zanaky ny mpitondra-tena taonaina, izay nilazany Jesosy hoe ry zatovo hoy izao aminao mitsangana. Ary koa ny perikopa ao amin'ny Jaona 1:10 dia izay manambara ny amin'ny fananganana an Lazarosy, kanakana ihany koa ny faneva izay entina hifotorana amin'ity isan-taona ny toby ity.
ka raha izany rehetra izany no jerena sy tarafina dia toatena zava-dehibe mahakasiky ny antom-pivelomantsika kristianina no tikambara. Raha hiresaka izao hevitra notsongaina avy ao amin'ny Deutéronomia izao isika dia tsara ny mampafantatra na dia misy ny filazana ao amin'ny testamenta vaovao ao amin'ny testamenta taloha dia tsy afaka hihoatra ireo boky 5 voalohany ao amin'ny baiboly isika dia ny Genesisy, Exodosy, Levitikosy, Nomery ary Deutéronomie. Fa ho indrindra no ifotoran'ny foto-kevitra zay teny zao ho ampitaina, satria tonokira zay nataony Mosesy mialohan'ny hisarahany amin'ny zanak'Israely ity Deutéronomia 2:13 ity. Anisan'izay nanana andraikitra lehibe teo amin'ny Israely na teo amin'ny taranaky Abrahama i Mosesy. Voafidy tao amin'ny tanin'ny Egypta izy ho mpitarika ny Israely. Ary ny zava-nitranga hitany maso dia izao: rehefa niorina sy natoky tamin'ny tenin'Andriamanitra izy sy ny vahoaka zay nentiny, dia nahariarin'Andriamanitra taminy ny mahatopo ny fahefana an'Andriamanitra. Dia izao no nisehoany voalohany. Andriamanitra nanambara tamin'ny Mosesy sy Arona ary ny zanak'Israely rehetra manao hoe: hamangy anareo aho ary hitondra anareo hiala avy amin'ity tany nandevozana ity, ka hitondra anareo any amin'ny tany Kanana, any amin'ny lovan'ny razanareo. Dia izao no zavatra hapetraka aminareo ry vahoaka ny Israely: handalo handringana ny matoan'ny Egyptiana, ary ianareo kosa ho famantarana ny mahataranaka voafidy anareo dia maka zanak'ondry ary asiora ny tatao sy ny tolambaravarana zay honenanareo zanak'Israely rehetra. Ary andalo amin'izany alina izany, ka zay toerana ahitana ny raha dia handalo aho, fa izay tsy misy ny raha dia ho avy ny anjely mpandringana hamono azy. Ary dia ao anatin'izany teny napetraka izany no misy ny fandringanana sy misy ny aina fahavelomana. Ka ho an'ny zanak'Israely rehetra zay nanaiky ny teny manao hoe: maka zanak'ondry, vonoy, osory ra ny tolambaravarana sy ny tatao. Dia rehefa tonga ny anjely mpandringana tsy nahitana fahafatesana. Fa ny tranon'ny Egyptianina zay tsy nahitana izany raha izany dia nisy fahafatesana, zay fahafatesana toa notsongaina fa ny matoa na ny zokony indrindra amin'izay nananany Egyptianina hatramin'ny biby fiompy hatramin'ny olona dia niaran'ny fahafatesana. Ka tao anatin'ilay teny izay nampitondraina na nampitaina tamin'ny alalan'ireo mpanompo no nisehoany ny atao hoe famonoana sy famelomana. Ao anatin'izany anefa dia tsy nitsahatrahatra lay teny zay nampitondraina an'ireo mpanompon'Andriamanitra ireo dia Mosesy sy Arona, fa nasaina nivoaka ny tany izy
ary ny nanala azy ireo tao amin'ny tanin'ny Egyptianina dia sandry mahery ny tondran'Andriamanitra azy, ary tonga teo amoron'ny ranomasina mena indray dia mbola naneho an'Andriamanitra zay maha izy azy koa ny firenena Israely. Fa raha iny tapidalakale izy, Mosesy nitodika nivavaka tamin'Andriamanitra, dia nanafaran'Andriamanitra indray ka nanao hoe raiso lay tehana zay efa nanaovanao fahagagana dia ahin-jiro eo ambonin'ny ranomasina, ary dia nataony Mosesy izany ka nizara roa ny ranomasina, ary dia afaka nandeha ny tany maina ny zanak'Israely. Tafita soamatsara izy ary nahita izany ny Egyptianina zay nihevitra fa hoe vao nitambery-tany ireto zanak'Israely ireto ka narotra hamony sy andringana azy ireo eo amoron'ny rano. Rehefa nahitan'izy ireo niroboka tao anatin'ny rano ny epita dia nanaradia, fa saingy izao rehefa tafita ny zanak'Israely nainjitry Mosesy indray lay tena niverina nikatona ny rano matao ny Egyptianina, dia ny Farao sy ny maramilany izany. Ka tao anatin'izany dia ny zavatra tsapa dia lay teny zay niatefa tao amin'ny mpanompon'Andriamanitra tao amin'ny Mosesy manao hoe hain-jiro ny tananao, raiso ny tena, dia napiasa izany Mosesy dia nanome fahafahana na fiainana ho an'ny zanak'Israely izany teny no henona sy nampiarina izany, fa nitondra kosa fahafatesana ho an'ny Egyptianina zay mpanaradia, mpanenjika an'ireto taranaka voafidy ireto. Tao anatin'izany dia tsapany Mosesy hatramin'izay niantsoan'Andriamanitra azy tany anefitra, fa ny tenin'Andriamanitra dia misy lanjany eo amin'ny fiainany, ary misy lanjany tamin'ny olona izay ny fampiresahany. Ary dia rehefa tafita ny tany na nialan'ny tany Egypta izy, tafita hiditra ny tany faritry Kanana, dia nisy fasairanana zay nosedrain'izy ireo indray, fa nangidy ny rano tamin'ny manodidina rehetra. Vokatr'izany dia hadininy reto zanak'Israely lay fahagagana zay nataon'Andriamanitra taminy, dia namonjena azy, nandroany Farao azy hoe mandihana fa mampidi-doza aminay satria maty ny matoany, ary adininy lay fahafatesan'ny maramila amin'ny Farao tao amin'ny ranomasina. Ka rehefa tsy nahita rano mamosotrona indray izy dia nanome tsiny an'Andriamanitra, ary tao anatin'izany fanomeza tsiny an'Andriamanitra nataon'ny zanak'Israely izany dia ilay mpanompo mahatoky nanjary diso lalana. Ka raha Andriamanitra rehefa nitarainany ny hoe sahirany izahay, dia Andriamanitra nanafatra tsotra hoe mandihana amin'io vatolampy io dia teneno fa hisy rano ho an'ny zanak'Israely avy amin'izany vatolampy izany. Fa saingy no ny asorana, no ny atezerana tamin'ny reto zanak'Israely mora manadino izay ataon'Andriamanitra, dia nikapoka hindroany vato i Mosesy sy Arona fa tsy niteny azy. Dia tsy te hanala baraka ny mpanompony Andriamanitra tamin'izany, fa rehefa nikapoka azy indroa dia nahazo rano ny zanak'Israely, ary afaka nisotro rano tamin'izany vatolampy izany izy rehetra. Ary tao anatin'izany anefa no nampatsehivan'Andriamanitra fa nahadia nitarika an'ireto
zanak'Israely reto hiala tao amin'ny tany nandevozana ho any amin'ny tany tondra-dronono sy tantely ho any amin'ny tany mpahafahana, dia no izy tsy nanaraka ny tenin'Andriamanitra hoe teneny ny vatolampy dia isy rano boiboika, fa izy nikapoka azy, dia hoy Andriamanitra, tsy hihiditra ao amin'ny tany Kanana ianao, tsy hiditra ny tany Kanana ianao satria tsy nakatony teny ihany koa. Ary teo no anisany nahatsapany Mosesy izany atao hoe tenin'Andriamanitra manome fiainana. Ary rehefa tonga ny fotoanandro zay tsy azahoany mihoatra ny lalana zay efa niferan'Andriamanitra, dia nampianarin'Andriamanitra ndray izy hifidy olona zay andimby azy ka apita afatra amin'ny Josoa lay mpanompo mahatoky sy amin'ny zanak'Israely. Ary dia nanafatrafatra izy ny amin'ny hitandremana ny tenin'Andriamanitra, ny hitandremana ny didy zay napetrak'Andriamanitra rehetrarehetra zay efa niraisiny tao amin'ny tendrombohitra Sinay, dia nanao izao tononkira izao, dia ny amin'ny tenany ary ny amin'ny Israely no tiany ambara, ka dia ilazany hoe fantaro ankehitriny fa izao dia izao no izy, ka tsy misy Andriamanitra eto amiko, izao no mahafaty sy mahavelona, ary izao no maharatra sy mahasitrana, ka tsy misy mahafaka amin'ny tanako, fa manangana ny tanako amin'ny lanitra aho ka manao hoe raha velona koa aho mandrakizay. Tompony ny aina, aseho miariary amin'izany fa ilay Andriamanitra nahary tongotra aman-tanana izay nitondra ny Israely, nanangana azy ho zanany, dia nametraka ny fepetra zay ho arahan'izy ireo, ka na iza izy Andriamanitra tsy mizahatavan'olona, tsy mizahatavan'olona izy, fa izay rehetra tsy manaraka ny sitrapony dia laviny ary tsy navelany hihiditra ny tany Kanana. Tsy ny Israely vahoaka tsotra ihany, fa na dia Mosesy ilay mpanompony azy dia tsy nekeny hihiditra ilay tany Kanana. Ary ao anatin'izany indrindra no ampahafantarana ny manao hoe Andriamanitra dia te hanafaka ny olona tanteraka amin'ilay atao hoe fisalasalana, fa tena te hanome azy ny atao hoe fiainana. Ao anatin'izao teny izao ihany koa anefa no tsy maintsy hitodiana ka hijerena ny amin'izay tikambara raha amin'ny nametrahany fiangonana Luteranina azy ao anatin'ny perikopa, dia ny amin'ilay zanakalahin'ilay mpitondra-tena zay zatovo eritreriny anisan'izay nantenany reniny, kanefa nifanena tamin'ny fahafatesana. Ary ny mpiarabelona sy ny mpiaramonina efa andeha hanatitra azy any amin'ny fitoerany ny maty na any amin'ny fasana no nifanena tamin'i Jesosy, ka Jesosy nanendry ny tranovorona ary niteny taminy nanao hoe ry zatovo, hoy izao aminao mitsangana. Ao dia miova tanteraka ny toetra zay naharihary tary amin'ny Deuteronomia, zay milaza fa Andriamanitra nambarany Mosesy na dia te hanome fiainana aza dia misafidy mandrakariva ny ho amin'ny fahafatesana ny olona. Ary dia na ny Israely na i Mosesy dia samy tojo an'izany, fa eto Jesosy Kristy no misakana ireo mpitondra ny faty zay halevina, ka nampiseho ny
tsy toa azy, ka na dia ny heriny devoly izay misy eo ao anatin'ny fahafatesana dia tamin'ny alalan'ny teniny no nandreseny sy nandravany azy, ary dia hita amin'izany fa tena tompony aina Jesosy Kristy. Ary ao amin'ny tantaran'ny Lazarosy izay niezaka nanazava amin'ny maha-olombelona azy Marta sy Maria izay anabaviny maty, na i Marta lay toa feno fisalasalana mandrakariva tsy tena afaka niorina tanteraka tamin'ny tenin'Andriamanitra, na i Maria ilay nifototra tao amin'ny tenin'Andriamanitra rehefa tojo ny fahafatesana, dia samy nisalasala izy rehetra. Kanefa tamin'izany indrindra no nilazany Jesosy hoe raha mindro ianareo dia ho hitanareo ny voninahitr'Andriamanitra, ary dia mbola niezaka nanazava sy nampiseho araky ny toetry ny maha-olona izy mirahavavy, nampiseho ny herin'ny fahafatesana sy ny hery izay ananan'ny Satana, ka nambarany hoe maimbo izao efa efarany izay. Kanefa dia tao indrindra no anambarany Jesosy ny mahatompo ny hery sy ny fahefana azy, amma tonga ty amin'izao tontolo izao azy anome fiainana. Dia eo indrindra no ilazana fa Jesosy ilay tonga nofo, io no tena tompony aina. Ary amin'ny hira fahatelo amby 300 no ahafantarantsika fiangonana Luteranina akaiky indrindra zany atao hoe mahatompo ny aina an Jesosy izany. Na dia tao aza ny herin'ny fasana, tao ny herin'ny fahafatesana izay te hampiseho ny heriny amin'ity Jesosy ity, dia nitsangana tamin'ny maty izy, ary ny amin'ny tantaran'ity zatovy, ny amin'ny tantaran'ny Lazarosy dia samy mampiseho hoe tompony aina Jesosy Kristy. Ary izay tsy azo adonoina fa efa nambara hatrany amin'ny testamenta taloha, dia izao ilay tenin'Andriamanitra no tena aina ho an'ny mahazo azy araka ny voalaza ny ohabolana, ka ny fitokina sy ny fandraisana ny tenin'Andriamanitra no ananan'ny olona ny fahavelomany, ananany ny aina. Ary izany tenin'Andriamanitra izany dia tsy iza fa Jesosy Kristy, lay tonga nofo, teny tonga nofo nonona tamintsika manome ny fiainana. Na dia natao hoe lahateny ihany aza, dia toa tsy hay ny angina eo anatrehan'izany amin'izao androm-piainantsika kristianina, androm-piainantsika fifoazana ankehitriny, fa mifamaofao ary miara-mandre, miara-milaza isika rehetra fa mirongatra ny asan'ny devoly sy ny asan'ny maizina, mampahory sy mampijaly atsika hatrany amin'ny fitondrana faratampony, hatraty amin'ny vahoaka madinika, dia samy andrenesam-peo fitarainana, samy andrenesam-peo fitarainana, ary samy mitaraina ny amin'ny fahasarotam-piainana, ny amin'ny etraketraky ny fahavalo. Izany rehetra izany ry havana dia mampitodika atsika indrindra hatoky ny tenin'Andriamanitra, hatoky ny tenin'Andriamanitra. Fa raha matoky ny tenin'Andriamanitra isika, dia tsy amelatsika ho foaty, tsy amelatsika hiaran'ny fampahorian'ny devoly. Fa no isika tsy afaka hatoky ny tenin'Andriamanitra, no isika mbola misalasala, dia toa manan-kery amintsika izany rehetra izany. Fa rehefa tena mitana ny tenin'Andriamanitra, na dia Mosesy izay nieverina ho olona nanana ny fahalemeny teo anatrehan'ny Farao azy, rehefa nanaraka ny tenin'Andriamanitra dia
na ny rivotra sy ny ranomasina mena aza dia nanaiky ny heriny satria noho natao aminy tenin'Andriamanitra. Ary io lay ambarany filazantsara araka ny Jaona hoe raha mitoetra ao anatinareo ny teniko dia angatao zay tianareo na inona. Fa ny tenin'Andriamanitra tsy manjaka amintsika ary ny tenin'Andriamanitra tsy avelantsika honina ao am-po hany ka dia toa mandripaka atsika. Ny herin'ny devoly dia ny fahafatesana, kanefa tsy ny devoly no tompony teny farany fa Jesosy Kristy no tompony teny farany, manana ny fahefana zay efa nambarany fa ny fahefana hatrany an-danitra ka hatraty an-tany no efa natolotra eo aminy. Ary izany koa arak'izay nambarany Jesosy fa izay min'ny teniny ka matoky sy mandeha arak'izany dia hahavita zava-dehibe. Koa amin'izao fiatrehantsika izao isan'ny taona eto amin'ny toby lehibe sotanany izao, ny fikatsahana dia ny hiorenantsika amin'ny tenin'Andriamanitra ka tsy hivadi-po na hirondroana no ny fitenin'izao tontolo izao ny fotsika ka hirona hiazakazaka hitady famonjenatsy na hitady fampiorena finoana roa, fa tsy aiza Jesosy tsy akory fa ao anatinao, mitoetra ao anatinao, ary izy ny tompony aina, ary izy ilay efa napetrak'Andriamanitra anome fiainam-baovao ho antsika. Dia ho an'Andriamanitra ny voninahitra zay efa azy hatramin'ny taloha ary mbola ho azy mandrakizay. Amen.